Fitia varavarana. Ireo hilalaon'ny tantara, Hery, Eddy, Solofo, Tahiry, Eva ary Sahondra. Zao ve ianao vao tonga? Tena ialana tsiny ry Sarindra, mbola nametrapetraka kely ny tany am-piasana, saika mba hiala aloha ihany fa tsy afaka e. Za ve zany zao hahita bus tsony? Ah, tsy maintsy mbola mahita ianao e. Manahoana izy ato? Humm, ratsiratsy ihany nge ny fahasalamany hozy izy dokotera e. An? Izy nefa tsy mahatsiaro tena intsony e! Efa tsy niresaka tamiko intsony izy hatry ny naraina ilay nahatongavako teto. Aza mba mivazivazy moa ry Sarindra a! Izany ve dia hivazivaziako aminao zokiko vavy ne io e! Vao omaly anie izay niresaka be dia ahoana no tsy mahatsiaro tena sady izy e! Andao mihitsy aloha ianao raha hiditra hijery azy fa ohatran'ny hoe izaho no misangisangy aminao. Zao. Andriamanitra. Jereo izy tena reraka be. Zao ve sisa ianao ry Saholy? Tena ohatran'ny tsy mampino ahy ity zavatra hitako ity ka. Za rehefa tsy te hijery azy intsony fa ohatran'ny kivy a. Hitako moa izy omaly no somary nametrapetraka hafatra tamiko. Hafatra? Aza miteniteny foana eo ianao a! Nanafatrafatra azy izy fa za aza niteny azy hoe aza mivazivazy eo ianao fa mbola eo am-dalam-pitsaboana tsika izao e! Hafatra inona izany? Le zanany ny azy ry se no tena mampalahelo azy hoe tezao tsara dia nisy hafatra anankiray izay ihany koa nambarany ahy fa angamba manao alao hanary ery aloha e! Aza miteniteny foana ianao Razoda a! Sao dia mba matory kosa ary izy e? Tsy matory io aho fa tena tsy mahatsiaro tena mihitsy hozy izy ny dokotera. Eh! Saholy Aza a! dia kofokofohina be ohatran'izany izy. Saholy a! Efa tonga aho e! Tsy maheno izany hoa io. Efa impiry aho nanakofokofoka anazy teo fa tsy tsy mihetsika akory ary izy. Hum! Dia ho maty vady sahady aho ve ry Sarindra? Ohatran'ny tsy ho vitako ka. Ny sainao koa dia lasa lavitra be mihitsy ka. Tsika anie vao mitsabo e! Mbola tsy hainao izay fiovany eo. Koa ohatran'ny tsy mihetsika mihitsy anie izy e! Ka izy aloha hatramin'ny maraina dia ohatran'io ihany tokoa e! Tena manomboka badenina izany lohako izany marina e! Fa inona no tokony hatao izany e? Mivavaha ho an'azy ry se a! Izay no tena hitako vahaolana. Tsisy tsy hain'Andriamanitra atao izany. Ka na ny hivavaka aza ohatran'ny tsy vita intsony ko. Mafy ne izao ry Sarindra e. Mangataha hery avy amin'ny Tompo ry se a. Za koa maikamaika fa ianao ohatry ny hariva be vao tongako. Dia avelanao irery eto aho ve izany e? Aleo aloha handeha fa tsy maninona izany io fa velona foana ny telephone-ko dia raha ohatra hoe misy olana dia antsoy ihany aho. Tena mba azo Fa raha ny ilaozana tokony ho moa izy e. maraina indray aho vao tonga eto ka. Tsy maninona izany io e! Ataoko efa hitanao misy an'i dokotera sy ny le mpanampy ireny. Ndao ary fa sao dia hariva ianao e! Ie, zay fa mirary soa a! Ie, misaotra betsaka. Saholy ah. Loza sady ve zay e. Ok izay aloha Rose a. Mafy zao ry dada. Aoka fa ohatran'ny hoe. Mafy e. Lasa mamendrofendro ahy indray ity ianao. Antsika hitambarina anie fa tsy anao irery e. Noho izany, Mafy mihitsy zao ka. tsika samy lehilahy dia tokony samy hatanjan-tsaina e. Marina fa hoe ianao vady andriramandry fa za koa anie mba rain'ny nahitany masoandro e! Mba marary koa aho e! Mieritreritra ohatran'ny vao oviana ianao no teo an-tanako. Nitrotroana nitambatambazina, nampangina raha nitomany nefa dia izao ianao ity ry Saholy tsy afaka ny hampangina an'i Dada intsony e! Laozanao sady zay Saholy a! Ok zay Rossy a! Verena moa e! Mijaly zahay efa mianaka kely e! Izay tokony hitaizana an'ireto zaza ireto izao no tokony heritreretina hoe ahoana ny hoaviny fa izy efa tsy hiverina intsony. Manahoana sy ahoana izany no tokony ho programme e? Tena tsisy miditra amin'ny saiko mihitsy izany ry dada aloha hatreto. Sa iandrandry Mama Tiana sy ny karazany aloha? Ireny mantsy no mahafantatra izay fandehan'ny raharaha any ambanivohitra any mahakasika ny fasan-drazana. Oka! Ody! Io! Io e! Io fa mihetsika! Mihetsika ny aretin'i Roger marina. Io aloha fa tsy mahay an'itony zavatra itony mihitsy. Sao dia sanatria mifindra. Io. Io. Io sarendra aloha fafao ny vavany a. Rosé a, aza manao an'io mose. Ao, atanjao ny saina fa lalam-piainana izany e. Mangalà toerana aloha sao dia miankina tsara a. Aza alefa lavitra ny saina. Saholy a. Ok izay aloha, ok izay fa mampalahelo ity zanako ity marina. Saholy hoa. Atanjaho ny saina fa izy tsy hiverina intsony. No avy atrehana. Izay fomba anabeazana ny ankizy eritreretina. Lasa i Saholy dada a. Angalao rano e. Angalao rano izy aloha ampisotroy rano. Saholy e. Raha forcer-nareo aho fa Saholy no tedaviko e. Aza atofana izy ry Koto a. Saholy e. Iny ny rano aloha sotroy e. Aza tohaka be fa very e. Zay. Zay. Fa ahoana foana ity anao tara lava ity Roger a? Miala tsiny indrindra patron. Nenao dia tsisy afa-tsy fialan-tsiny isan'andro isan'andro, miala tsiny, miala tsiny. Sao dia averinao fa kilalao ary ity azy ity e? Androany sisa e, tena androany sisa fa amin'ny manaraka tonga aloha foana amin'izay. Han, ataonao sangisangy sy vazivazy mihitsy anie ity raharaha ity e! Fantatrao moa fa lera no enjehako? Ianao anie mpanatitra anah e! Tena fantatro izany tompoko kanefa raha mba fantatrao ny mahazo ahy dia mety mba mangoraka ihany ianao. Hay, mangoraka, mangoraka fa ny asako izany tsisy fangorahana fa ny anao mila angorahana? Tsy izany patron a! Sarotra be anie le izy e! Hitanao fa tsisy vady aho dia tsy maintsy mikarakara ny ankizy aloha izay vao afaka mamonjy maka aty. Betsaka anie rangaha ty ny olona maty vady e! Fa mahay mandamina ny fiainany. Mba aza manao kely tsy mba mamindra ohatran'io pantro a! Mba meteza ianao eo amin'ny toerako e! An! Za ndray zany ery le kely ty ho maty vady? Ah tsy tsy izay ka! Mba alaivo le toerako hoe hitanao fa sahirana zany hoe zaza telo be zao no karakaraina zay vao afaka mandeha mankaty. Ataoko dimy minitra fotsiny ny fahatarako io e! Ein, dimy minitra fa vola izay rangaha aty aminay a! Ary eritreretinao fa ny olon-drehetra samy mahay mandamina ny fotoanany daholo dia ianao koa tokony hahay handamina ny fotoananao, mila hajanao ny asanao satria asa efa napetraka ho anao io. Teny ifonana patron a, tsy averina intsony. Tena mananatra anao farany aho ry Roger a! Esoriko amin'ny asanao ianao raha mbola tsy miova amin'izao toetranao izao. Fanampin'izay ihany koa, lasa henoiko fofon-toaka foana ianao. Ny nahatonga an'izay indray hitanao re tsika le namonjy fety iny de ohatran'ny very tato le toakanao de zay ngamba ny nenikelinao matetika io mbola tsy nisasa ny fiara. Aza mampiresaka ianao rangahy ty a! Sao dia heverinao fa zazakely ary aho? Tsy fofon-toaka zany zany patron fa mety le dentifrice ngambany. Hay efa misy dentifrice ohatr'izany koa ny fofony amin'izao? Tena manadrohadro mihitsy le kely ty a! Tsy manadrohadro anao aho fa milaza ny marina ka. Hum. Aleo mihitsy loha entiko ny fiara androany ka. Mandehana ianao mody. Aza atao an'izany moa patron a. Dia mba latsao eny an-tanàna eny ary aho rehefa ho any ihany ianao e. Tena mamo marina le ty. Mirediredy. Inona ny ijoroanao fa manina raha mipetraka aloha e? Ataoko hitako io seza io e! Ohatran'ireny maninona ireny sady aza mitely koa ohatr'izao. Ray aman-dreny manoloana anao dia mitely manao koa ohatran'io. Dada koa izany dia kizitina ery ka. Misy ny antony. Humm, efa mipetraka ary aho dia inona e? Inona e? Nareo dia ohatran'ny tsy nampialalana fanalam-pomba. Inona e? Ka tsy hain'i dada mihitsy ilay raharaha miandry anah atsy an-dakozia. Avelao izay ho any aloha fa zavatra tena hevi-dehibe mahakasika ny fiainanao ity horesahako ity. Dia inona ary hoa? Sambasambako indray dada mba niresaka tamiko ohatr'izao mantsy. Za efa tsy misafidy ny hiresaka aminao ohatr'izao mihitsy ka. Raha Nareo ny tiako efa ary dia tsy maika mifampiresaka lava. sermon aminao mihitsy aho fa mipetraka samy hendry eny tsika. Haingana ary hoa fa za anie hanao raharaha atsy an-dakozia hoa e. Za miteny aminao hoe ze any aloha dia avelao. Fa ze resakitsika mianaka eto na adiny roa na adiny telo dia mila miandry an'izay ianao vao mamonjy ze ataonao any ambadika any. Mazava? Dia raha tsy mitely koa dia mi-croiser les bras. Maninona raha mipetraka tsara ohatr'izay olona rehetra e? Dada mihitsy no efa kizitina. Zao ary. Izy ity moa izany resaka tokony tsy hidirako fa ohatran'ny mba mampalahelo anah ihany ilay zanak'olona. Zanak'olona iza? Kay Olivier. Hay. Miaraka nareo sa misaraka? Ny ahy zao ny fieritreretako an'ilay zanak'olona resahanareo ilay hoe zanak'i Saoly, zanak'i Saoly telo mirahalahy ireo zao tena mampalahelo ahy mihitsy. Fa fa tsy efa ianao ve no mikarakara an'ireo ao e? An? Eny ary e. Aza avadibadika eo ny resaka ry Sarindra a! Zay zao ny ahy ny zanak'olona mampalahelo ahy fa ankoatr'izay tsisy. Ze valiny mahakasika ny fanontaniako valiana. Mbola miaraka nareo sy Olivier sa tsy miaraka intsony? Anontanio azy ko. Ah, raha zazakely 16 taona ianao dia tena fiatahako ny tamaina a. Olona efa 20 taona ianao izao. Fa inona Miaraka nefa nareo ny sa idiran'i misaraka? dada e? Misy idirako izany. Fa mba samy manana ny fony ny olona ry Sarindra. Aza mampijaly olona ohatran'izao ianao. Miaraka nareo sa misaraka anontaniako. Fanintelony izay fa aza atao manontany izay efa nefa intsony a. Mety efa nisaraka angamba izany saika. Inona nampisaraka anareo? Ka leo be a. Zao a! Tonga teo izy tamin'ny maly hariva. Ianao moa andrasana. Efa amin'ny fito mbola tsy tonga tao an-trano. Mitomany teo izy sady mibabababa mihitsy no fa nampijalianao. Nampijaliako. Ka tsy tsy ahoana ilay zanak'olona dia tsofinao rano fotsiny hoe tsy hiaraka aminy intsony ianao nefa ianao manaiky ny hiaraka aminy e! Ka kamo be aho moa ry dada a! Ka maninona raha ohatra lavina hatramin'ny voalohany hoe tsy tiako ianao na tsy hiaraka aminao aho dia vita fa efa mandatra fon'olona ianao vao hoe tsy hiaraka aminy intsony aho leo be aho. An? Ka sarotra be amiko ny hiteny an'izany fa kamo be mbola tsy te hanambady aho. Dia amin'io tonga dia valin-teny biraingana be hoe zay dia zay. Tsy mandainga iny zanak'olona iny an. Ary mahita an'iny hoe olona faran'izay tsotra iny dia sahinao atao an'izany. Ndana izy alaivo zanakareo izany rehefa iny no tianareo ko. Sarindra, tadidinao moa fa efa fanindroany izao zavatra ataonao izao? Efa olona anakiroa izao no nitaraina nanatitra ranomaso teto anatrehako teto. Mba lehilahy koa aho e! Tamin'ny voalohany kamo, dia tamin'ity leo be, dia amin'ny fahatelo indray maninona, tofoka sa boboka? Ka ohatry ny tsy tiako mihitsy ny toetranareo lehilahy moa izany, ny ohatr'izao ataon'i dada izao izao ko. Nga ny toetran'i dada izao tiako? Andriamanitra o! Fa aiza ianao nahita anjely milatsaka avy any an-danitra ho vadinao? An? Ka Aiza? tsy te hanambady aho izany e! Za dia miteny aminao an, fa ho lany zara ianao farany. Ary io zavatra ataonao amin'ny olona io dia hanody anao. Zanako ianao tsy miantso tody aminao an, fa zany ny zavatra hiseho raha mbola tohizanao io mokondohanao io. Tsy manody izany io ry dada. Mba eritrereto io fonao io no ratran'olona isak'izay mihetsika ohatr'izao dia mba mba tianao izany mety aminao izany? Fa anie tsy naninonina an'i Olivier akory fa Ie, nanao koa no. tsinontsinona, tsisy nininona, tsy ady tsy mifandritra fa hoe tsofiko rano fa ndao tsika samy miala fa tsy hiaraka tsony. Io olona iza nanao an'izany? Tsy ady tsy mifandritra. Ko za ve za no forcer? Zao ary e, mandalana aloha mandeha ihany fa andraisako fehikibo eo ianao farany. Sady be famaliana ny kely saina. Kentrona mihitsy! Eny ary. Mandeha mandeha any. Miteraka mihitsy niteraka anareo tony. Mangina amin'izay e! Raha izao angamba ny henon'ny mamanareo an! Mbola mitohy ihany iny aretim-pony iny raha izao. Ianao no afaty am-pitsanganana an'ilay ramatoa iny. Tsy nareo indray ve nisintona lakolosy amin'ny mama any Eny e? e, dia tohizo ary izany. Ahitanao azy tsara fa mbola hitanao koa izany kamboty reny izany raha izao no ataonao. Izay ianao vao hanenina hitomany ko aiza tsony. Efa voapasokako daholo ny akanjo hoentinareo mivavaka rahampitso a! Efa reto daholo ny kiraron'ilay ankizy efa maina tsara. Izy telo mirahalahy koa efa voampandriko daholo. Misaotra betsaka akia Neny a! Ie. Mahafinaritra mihitsy misy an-dry ity ka. An'inio tsara fa tsy henoinao akory ny zavatra resahako dia avy eo atsotsonareo amin'ny telephone aiza makary sy makary. Tsy manany an'izany fa tena marina izany. Dia rahampitso aho ohatry ny tsy afaka akaty fa reraka be aho fa ilay ankizy naditra be androany. Mba hatory maraina kely aho aloha. Rahampitso nge ry se alahady e! Hafahafa be izany tsisy anao aty izany moa fa mba mandehana aty ihany e! Sady iza ny hikarakara an'ireo ankizy ireo? Za hitanao any ny asako. Ampiakanjoin'i se iziko. Fa nga zany nareo dia handeha hiasa foana na alahady ary e? Ka angaha misy an'izany ny asa fa efa hozy ny patron hoe miasa dia tsy maintsy miasa e! Ao moa mba rahampitso fotsiny e! Za anefa Razoda saika hiteny aminao hoe tsy vitako intsony ry se ny engagé amin'ireto zaza ireto a! Za koa mba mieritreritra ny avenir-ko. Aza mba atao an'izany kosa moa Sarindra a! Aza mba manao soa tapany ohatran'io moa e! Tsy azoko koa ny teninareo. Maninona raha maka mpanampy rehefa tsy te hanambady e? Ka hafa mihitsy ilay misy anao ato fa raha mpanampy izany mety mbola mihafahafa fa ianao mba efa tsy mifampihafahafa intsony tsika. Fa mahafinaritra be aloha ilay akanjonao e! Tena niotana iray ihany ny foko nahita anao nanao an'ilay akanjo. Nareo koa ohatran'ny, nareo ve mamo e? Aa, tsy mamo izany aho. Hitanao amin'izao masoko mazava be izao. Sady za nefa niala toaka e! Fa nareo ve hoa zany tena tsy mieritreritra ny hanambady tokotrany e? Mieritreritra fa ny rafozana moa misy fa le vady zany no voadedavina e! Dia hody aloha fa nareo ohatry ny manana ihany fotsiny ka! Aza mbola mody zany fa Efa aloha mba vitako daholo miara-misakafo ireo e! retraretra dia diniho ihany izay teniko izay hoe mba hevero ny hoavinao. Tena efa mihevitra azy mihitsy aho fa miankina aminao io ka! Ka rahoviana moa izany ny hoe hafiriana izany no tazominareo ato indray? Efa ho herintaona anie aho izao no engagé amin'ny zanakao e! Raha manaiky ianao dia mandrakizay fa. Han! Aza dia miadaladala moa ry Roger a! Ianao ve mihanihany e? Aiza koa dia hoe mandrakizay hitaiza ny zanakareo eo foana? Hum! Tena mahafinaritra ery maheno anao miteny an'izany anarako izany ka! Tsampako any anaty fanahiko any, tsy mananihany anao aho fa. Tena efa nisotro mihitsy nareo raha izao fahitako azy. Tsy misotro izany aho e! Tena tsy misotro aho fa ny marina no ambarako anao fa ianao ohatran'ny tsy azonao mihitsy ilay zavatra tiako ambara. Inona no tena tianareo tenenina e? Za zany tsy hieritreritra ny ho avy sy ny avenir-ko mihitsy, ny retraretrako zany no babay any daholo e! Mihevitra ny ho avinao aho ary aza mora miakatra moa aloha e! Tsy haiko hoe aiza ho aiza amin'izany ny fieritreretana ny ho aviko aloha fa ohatran'ny hoe ho mpiasanareo ato foana aho izany. Humm, tsy mpiasa fa ho tompon-trano mihitsy e. Tompon-trano. Zao ki ny tena marina, tsy hiodikodina intsony aho fa ohatran'ny hoe be sarin-teny be izany koa ny zavatra lazaiko. Fa ahoana re izany e? Efa nodinihako ela ihany izy ity. Efa nieritreritra ny hanambady ihany aho dia tapaka ny hevitrako. Tsy hijery hafa intsony aho fa toa dia ianao ry Sarindra no masaka tato an-tsaiko. Andriamanitra ianao e! Ianao no mba efa mba mifankazatra amin'ireo ankizy ireo. Ho sahirana manko raha ohatra hoe mbola haka olon-kafa fa ianao no mba efa mba akaiky ny fony eto. Mino aho fa tsy ho sarotiny amin'izany ihany koa ianao. Ny anaranareo ihany koa mifankahazohazo eo ihany, Saholy dia ny iray Sarindra. Sa ahoana hozy nao? Tsy hitako aloha izay ambaran'izany fa aleo aloha hody ka. Tena tsy manako ho tenenina aminao mihitsy aloha ry Roger a. Aza Tsisy atao mihitsy ny an'izany ato moa an-tsaiko e. ato fa aleo aloha hody ka. Sarindra! Zay, zay aloha fa veloma. Sa, saria! Dia inona no teneniko amin'izany ry mama? Fa zao aloha an! Sao dia ndry ary mba niadaladala tamin'iny Zoda-ndry iny e! Sao dia izay koa no nahatonga an'i Saoly ohatr'ireny? Niadaladala ahoana aloha izany tenenin'i mama izany? Misary adalako izany koa ve dia tsy ho azon-dry e! Vehivavy lehibe koa ve dia tsy hahalala resaka? Hoe tamin'i Saoly efa maty ve izany? Na tamin'izy mbola teo azako. Izy nge ohatry ny olona manjombonjombon-dava zany dia fantandry ihany iny zokindry iny tsy miteny mihitsy. Za aloha tena tsy mbola nieritreritra mihitsy, tsy nieritreritra mihitsiny aho zany e, araka ireny efa hitanareo sy dada ireny, olona miaraka amiko ary ireny tsy anona ko, tsy tiako be ry mama mieritreritra an'ilay izy e, ohatran'ny mahakamo be anah zany. K'iza mahalala na avy amin-dry ihany mahatonga azy manana an'izany hevitra izany? Reny ndry makany isan'andro ireny. Tena tamin'ny foko rehetra ry mama nanaovako an'ireny a! Mba eo anatrehan'Andriamanitra e! Ka ny fihetsika indry nge mety hanohana azy e! Fa alahelovako Hanova ny an'ireny toe-tsaina. zaza ireny hoa nandehanako tany. Za ary lazainareo fa ohatry ny maserako. Ka inona ny hevitry ndry zany raha ohatra ka hoe haka vady an-dry izy? Zay no anontaniako anareo ko. Tsy hitako mihitsy nge ze havaly e! Za zao tsisy hevitra mihitsy. Hoe hanaiky aho ve sa handà sa hoe inona? Dia diniho miadana any zany ko. Fa tsy tokony nareo ve ny handinika an'izany e? Fanambadiana zany ange akia miankina amin'ny fitiavana e! Avy amin-dry izany, tia azy ve ndry sa tsy tia? Tsy haiko oa! Tsy haiko mihitsy. Hum. Ko inona izany no teneniko eo ko ndry ary izany tsy manan-kambara? Tsy izaho ange ny hanambady azy e! Raha ny tena hevitr'i mama izany tokony hanambady azy aho dia tokony hitia azy aho. Hum, ho anah aloha an! Ohatran'ny somary mahamenatra kely re izy. Aiza ko zao dahy-ndry ve ki no lasa vadin-dry? Sady nareo olo efa nifanerasera be teo foana. An, ohatran'ny manahirana ny fiarahamonina aloha raha amiko e. Dia inona izany no teneniko aminy? Izy nge sady mi-insiste no miandry hono e. Aleo aloha hanontany ny hevitry rainareo e, izay angamba ny azo atao. Tsy izany fa nampiantso kely anao izahay. Miala tsiny fa tsy hainay izay zavatra mbola izay izay asa na ohatr'izany maha occupé anao fa izao moa izany ny fotoana mety dia tafahoana eto tsika e. Za koa aza somary gagagaga ihany hoe inona ary ity miantso tampotampoka ity ko. Za mihitsy anie no niteny tamin'i Sylvain hoe tokony hifampiresaka tsika e. Eny ary dia ho eto ary ny resakareo ko, efa izay nahatongavana eto izany aloha ko. Izy ity moa tonga dia tsorina e, fa resaka mahakasikasika anao an, sy Sarindra ilay izy, mety azoazonao an-tsaina angamba ny antony. Tena tsy nampoiziko indray izany resaka izany, Sarindra akory angaha dia manao izay mahamenatra ohatran'ny menatra indray any aho izany. Ie, mbola tsy fantatrao akory ny tena antony e! Hitako. Fa aza taitaitra aloha se, izay moa izany efa ray aman-dreny e! Efa hatramin'izay. Ny maty moa izany atao hoe tsy mampisaraka antsika satria nareo efa niteraka. Ie, fa ity antony ampiantsoana an'i se ity zavatra manahirana, manahiran-tsaina be. Matotra ve le resaka henonay mivady aloha e? Tonga nisarindra taty hoe manam-pitiavana an'io zanakay io ianao. Ie, tena matotra ka, tena matotra. Tena manam-pitiavana azy aho. Dia diso ve za zany raha mba mitia azy sa sady mba faray hatramin'izay ihany isika e? Marina izany kanefa raha ho anà aloha tena mahamenatra izany. Aza atao an'izany moa ry mama a! Fitiavana ve dia hamenatra? Ka ianao anie tsofina rano haka vady fa mba tsy sarindra kosa e! Ka ny fitiavana angaha mety an'izany hoe tsy sarindra fa rehefa sarindra ny etefany dia tsy maintsy izay ko. Za zany sanganehana be e! Satria tsy lozika loatra. Tsy ny tany no fady ry se fa ny vavam-bahoaka. Nareo hiaraka, hiaraka ekeko hoe hiaraka zany. Fa ny isaky ny hivoaka nareo hiditra dia tsy maintsy ho tondroin'ny olona molotra, ho jeren'ny mason'ny olona. Ny problema anie dia izao ry Roger e! Sao dia mba ny zanakay indray no sanatria ho voasoketa hoe nanodinodina ny sain'ingahy tao dia ny olona mety tenenina foana e! Angamba azonao tsara ny tiako tenenina fa efa lehibe ianao. Ie, azoko tsara kanefa ny olona anie manan-ko tenenina foana e! Raha resaka fitiavana zany anay roa ihany io, tsisy vehivavy hikaoty lehilahy zany fa zany naka azy, angamba tsy dia hitako izay olana sady raha vazo mitovy ihany ve ry dada dia hita rano a! Aleo mba nareo ihany no antsoiko dada sy neny a! Ty fiteninareo tanora mikaotikaoty ty koa anie manahirana e! Fa izao ngambany e! Aleo aloha izahay telo mianaka hifampiresaka tsara mihitsy a! Fa ajanony aloha izany raha manana fisainana an'izany ianao hoe manam-pitiavana azy dia ajanony aloha fa sao dia ny atahorako handratra ny fonao fanindroany eo indray ny zavatra misy fa mandiniha tsara aloha ny fery eo aminao a tsy hita ze hanasitanana anazy a! Dia ho ampiana problema fanindroany koa. Ka izy mihitsy anie le nifidiko mba hanasitrana an'le fery e! Izy no niatefany, tsoriko aminareo fa tena tsy nitepo fitiavan'olona mihitsy aho fa vao nahita azy aho dia ohatran'ny Henoy nifoha indray aloha ny ry zanako fitiavako. a! Henoy aloha! Normal be ny fitepon'ny fonao no henoinao. Ka raha io fonao io no ampanjakanao an, tianao voadino aby izay hitan'ny masonao rehetra rehetra rehetra. Aiza Hein, kosa e. lehilahy za miteny an'izany aminao. Fa ny teneniko aminao an, mandiniha tena tsara aloha. Azonao? Mba ampiasao koa ny saina fa io fo io foana no avelanao mandeha aloha dia ratra-po ny hiafarany. Ka efa sady nodinihako tamin'ny fo ny saiko no tena nitony tsara anie nandinika an'izany e! Tsy hoe vao indray andro na indroa andro izany fa tena efa nandritra ny fotoana maro e! Sady ilay ankizy mba efa mba miraiki-po aminy. Tena manahirana izany. Aleoko tsy malaky manapa-kevitra tsika ka. Samia mandinika tsara aloha. Ho henon'ny seho ihany ny valiny fa aza miteny intsony aloha. Tanana izay. Alao mba antsoina aloha i Sarindra e. Humm, ohatran'ny zazakely koa ianao. Ndana amin'izay Rose fa ny andro koa ity efa fikarakarana mbola hanao zavatra izay mivady a! Ka iza anie no tena tompon-kevitra fa tsy nareo e. Le rangahy ty koa rangahy raha hi-insiste a! Mandehana aloha fa voadinihana izany! Ataovy izay maromaro tsy iraisana e. Humm, izay Rose, andana aloha vonjeo ny ankizy. Humm, tsy hiteny intsony aho ka. Eny ary mama. Oay, saika adinoko. Ahoana ary mama? Reto misy voankazo kely novidiako dia mba ho eto any ihany aloha. Raha mba mety dia alao entiny sarindra e, za mbola tsy hody zao dia mba raisiko any an-trano. Ho eto any ireo ko i Andrian'i Sarindra ahoana e? Aleo mba ho entiny moa ry dada. Aa, Sarindra a, tsy mahazo makany aminao intsony loha. Matotra izay teniko izay a! Tsy banga reto karama reto fa misaora ianao an'Andriamanitra. Sady mba hanampiako kely ary mba hividanana arendrina sy tsipoapoaka ho an'ny ankizy kely e, amin'ny maha asaramanitra ny andro. Misaotra betsaka patron a! Mankasitraka indrindra dia misondrota voninahitra hatrany. Humm. Fa misy resaka tiako atao amin'i se ry Roger a! Hoe ahoana patron? Se sao dia mba mahita secrétaire? Le ao mantsy ohatry ny ho soloina e! Efa nesoriko mihitsy moa izany raha ny tena marina satria hitanao izy marary lava iny. I Odile ve? Ein, izy mihitsy. Sady manahirana ahy mihitsy izy iny ka, manatitra azy any amin'ny hopitaly aho ny sasatra eto. Marina fa tsy fidiny azy le marary fa tsy maintsy najanona izy. Mahita tsika raha izay indray ka. Fa raha mba mety a dia mba ataovy le mba 20 na 25 taona manodidina eo e. Dia manambady sa tsy manambady? Raha mety ry se dia aleo tanora mbola célibataire. Ny antony mantsy dia zao, le tanora vao navita fianarana mba mbola mavitrivitsika sady matsilo saina kokoa, fa le ramatoa efa somary be charge reny dia manadino na ny asany ary. Ary tena fetsy mihitsy patron ty a! Aiza koa dia hoe fetsy fa ze mba hampirindra tsara ny asa e, sy mba hampandeha azy. Tena mahatsinjo lavitra ianao ko, reny mbola matanjaka tokoa. Dia zao Roger a! Eny Rehefa tompoko. vita izay ataon'i se dia mba diovy tsara ny fiara fa hanatitra eny amin'ny aéroport se rahariva. Ary matetitetika mihitsy izany fandehanan'ny patron tany amin'ny faritany izany tato ho ato a! Misy zavatra ataoko any ry se a! Hanatitra taratasy any amin'ny madama any aho sady hijery ny fizotran'ny asa any e! Ary madama tokoa ve tsy mba midina aty e? Aa! Sahirana amin'ny asa any izy. Tena miroborobo marina ity asanareo ity ka! Ezahana mba hisy manerana ny faritany fa izay mihitsy izao nefa tanjonay. Sambatra ianao patron mba manana vady ho tsiditsidihana. Hum. Fa nga moa ry Sety mbola tsy nampaka-bady ihany hatramin'izao? Hatreto aloha e. Efa mba misy nafafy ihany any fa tsy hay raha mba hamokatra ko. Dia izao koa ry Sety a. Ahoana Raha mahita patron? an'le secrétaire ihany se dia aleo hiandry amin'ny fahatongavako izy vao entina aty. Eny tompoko. Ela zany ry Sarindra a! Ety an-dalana ve izao vao mba mahita an-dRiko? Fa inona ny ratsy nifanaovana e? Tsisy ka! Salama tsara ny ankizy? Salama tsara. Ohatran'ny dia hoe nisy inona ireny any aminay tsy tamy mihitsy ndry. Iza izany izao vadinao? Humm, mbola miandry ny valin-teninao ka. Ndriamanitra. Dia hatramin'izao ve dia mbola miandry anà foana ianao? Za izao efa nieritreritra hoe fa efa nahita kosa e. Tsy tsapanao mihitsy izany hoe tia izany ka. Ianao no masaka ato am-poko ko. Hey! Hadalana izany an. Ataoko izay tia adala e. Inona vaovao ankoatr'izay? Iza izany izao mitaiza ny ankizy ao e? Mama izao aloha no ao e! Izy aloha no niangavianao mandra-pa. Humm, hay nisy an'izany ihany ko. Ianao kosa e! Saingy mba tiana ve dia ampifilafilana ohatr'izany ny olona e? Tena tsy mamilafila an'lah letsy aho Roger e! Tena marina e! Dia ho aiza izany izao ianao io? Saika ho any aminareo aho ko. Za rehefa tsy avelan'i dada mihaona aminao intsony ko. Ka resaka mahasoa anie ilay izy e! Dia tena sahy ho any mihitsy izany ity direction anao ity? Nahoana moa? Inona moa no ratsy nataoko tany tsy handehanako any hozy nao? Humm, ndao aloha hikisakisaka etsy etsy ananona etsy ary. Ndao ary. Inona ilay itadiavanao anà? Tsy izany fa mitady sekretera ny ao aminay dia ianao no saika tao an-tsaiko hoe ampidirina any. Raha tsinona ko. Tena marina e! Za anie Roger efa miasa e! Miasa aiza ianao? Efa manana ny asako manokana aho ka ho anao inona izany? Ary izay izany no tsy ahitako anao mihitsy e! Humm! Sady asa poste vao azoko vao haingana tsy maintsy mipetraka tsara eo aho. Dia efa manambady koa ve? Dia aiza koa dia ho tapa-bolana ve dia hanambady sahady? Isaorana ny Tompo aloha izany fa mbola tsy manambady. Tena matotra anie izay asa izay e! Ka ny asako efa mipetraka tsara mihitsy. Ka Tsy nahoana afaka raha ny hiala any aho. Nahoana raha ialana dia mba any aminay miasa? Ah, mora mirainao izany fiainana izany. Sady tsara karama be anie e, mety indroa avo henin'ny any aminareo any. Eh! Nga tsy hainao ilay hoe tany ny azy fa sarotra ny mila? Votsi-droa eo ako. Tsy votsi-droa izany ianao, mahazo tombony aza. Hum! Izay mihitsy ve ilay ilanao anah fa maikamaika koa izaho io. Tena zay mihitsy dia ankoatran'izay moa le resaka efa taloha iny ihany e, mbola tsy novalianao mihitsy. Raha za ianao mitady hafa ko. Ka tsy mety ary ko. Aleo rangaha tsoriko ny marina. Manahirana be anah aloha le hiteny an'ilay izy fa zay ary ny tena marina sy tena izy dia tsy maintsy teneniko anao. Teneno e. Hoe efa misy olona miaraka aminah e. Ha? Andriamanitra ô! Aza mba manao sangy ratsy moa ry Sarindra. Tsy misangy anao fa tena marina izany e! Miaraka aminao mankaiza aloha e? Miaraka aminà mankaiza ahoana fa haka vady anà ko miaraka aminà mankaiza? Ianao ve ao tsara e? Loza koa izany. Fa ahoana ny maha loza an'izany? Ka ianao hanambadiko. Oadray fa problème anao nga zany? Mazava ho azy, ho aiza nay efa mianaka? Fa mamanao nefa mitaiza ny zanaka anao o! Ka mbola vonjy maika fotsiny mandra-panaikinao anie izany e! Humm! Lasa miitatra be eto indray ny resaka antsika mianadahy fa aleo aloha handeha. Eo moa izany izy mbola ataonao mianadahy indray tsika eo. Tavazaniko. Aza mba atao an'izany moa e. Zay fa veloma lesy a! Kiady, tena efa saika tsy nitranga mihitsy ianao a! Ka mba misy antony ki matoa tsy tonga. Tena efa ela anie za niandry teto e! Humm! Firy minitra? Tsy amina minitra zany intsony fa efa ho adiny firy ary. Imehezanao fotsiny. Ka dahoana fa mba misy ny sampona mpahazo ny olombelona. Fa nisy inona? Iny aloha anah manokana fa misaotra ndry zany nahandry. Eny ary. Dia ho aiza isika? Ka zay mihitsy zao no nahatara ahy. Le hoe ho aizintsika ohatran'ny tsy raikitra. Tsy azoko. Zao ke a, aleo tsoriko ny marina fa le miodikodina koa tsy mety. Tsy afaka ianao zany? Zay mihitsy. Tsy afaka le tsika handehandeha e? Sady tsy afaka handehandeha moa tsy afaka noho ny fiarahana koa. Tsy azoko. Aleo kay mifampitsodrano a! Zay no tena marina. Sarahanao aho zany e! Ka inona moa ny hevitr'izany teniko hoe mifampitsodrano izany? Tsy misaraka tsika e! Antray kosa ry kiady fa inona ny problème? Raha ho tantaraina eto sao dia alina loatra ny andro. Fa zay ny hitako mety. Sao dia mba tsy rariny moa ry kiady a! Fa inona ny ratsy nataoko anao e? Avelao dia hipetraka ao anahy fotsiny izany fa. Fa naninona ary aho nataonao ohatr'izao? Za anie mbola tia anao e! Ka tsy hitako izay hevitrako, na tia azy ianao, ny aty amiko tsy tsisy fitiavana intsony dia Sady izay izany dia ve mety mora eo? amin'ny rainao ery. Ka ho hasarotina ve e? Aza mba atao an'izany moa za e! Tsisy problème, tsisy n'inon'inona dia hoe hisaraka fotsiny tsy mety an'izany aho. Dia inona ary ny ataonao izany? Hum? Ka tsika tsy maintsy miaraka, za efa omenao toky fa alainao vadiko. Izany ve dia mba ho rariny? Mampiomehy ity ianao ka. Dia imezanao fotsiny foana aho. Dia hisisika hiaraka amiko ianao nefa jerena ny solonao ary efa ity. Jereo. Andray kosa ry Io. Kady. Lainganao iny e. Hay! Dia Tsy asakasakao marina izany iny. ko. Izao ve dia mba rariny? Ka na tsy rariny ara, lalana tsy maintsy hizorana ihany izany. Inona no tsy itiavanao anah izany? Izao kia. Euh, aloha dia tsoriko ny marina. Izy no tiako kokoa noho i Ndry. Aa, tsy marina izany fa ianao efa niteny anah fa za no tianao. Za tsy te hampirafy. Ohatran'ny lehilahy rehetra rehetra dia aleoko tonga dia tsorina ny marina hoe aleo mifampitsodrano tsika. Sao dia mba tsy rariny moa ry Kady a! Ianao nge mahazo izay anjaranao fa tsy za rery ny lehilahy eto ambonin'ny tany e! Fa naninona no tsy tianao indray izany? Ka tonga le tiako kokoa ko! Aza manao an'izany moa e! Ianao izany tena miovaova be fa vao vina ianao, vao Sao dia tamin'ny alina manahirana ianao ry se fa nanome toky anah. Zao e! Fafao amin'ity mouchoir ity aloha ny ranomason-dry. Aa, tsy avelako eto izany ianao e! Dia henoy aho, dia ampirimo tsara iny mouchoir iny dia amin'ilay hiran'i Raimbilanja hoe avalomy tsara ilay mouchoir. Andray kosa ry kiady tena vazivazianao mihitsy ne ny fitiavako anao raha izany e! Nataonao kilalao Fona fotsiny ary e! aho izany. Fona, fona. Aa, tsy Za, za, miala tsy, tsy eto ao amin'ny izany saiko tsika. mihitsy, tsy ao amin'ny saiko mihitsy izany hoe hilalao vehivavy izany. Zay nge mahatonga miteny hoe aleo mifampitsodrano tsika e! Fa za tsy te hampirafy an, tsy te hanimba fiainan'olona de enao mahazo ze anjaranao. Tena tsy rariny kosa e! Manahirana be ry se fa aleo misaraka tsika an! Za koa tsy te hiresaka ela loatra eto. Dia ataoko ahoana zany ny hamafany hatramin'izay? Fafao fotsiny mangalà kifafa dia fafao. Aa tsy vitako izany kifafa kifafanao inona e! Zay, tsotra be zany. Ny fafoko izany heverinao fafako dia fafana ny kifafa? Ao moa kia. Aa tsy mihetsiketsy izany ianao e! Tsy maintsy miaraka tsika. Aza aza tazomy ndray fa Tsy maintsy manahirana ny fofombadiko mivady marina tsika e. e! Tsy maintsy fofombadinao ahoana? Za miaraka aminao hatramin'izay za no mifahananao lainga fotsiny. Sarindra andany ianao mandeha. Aa tsy hihetsika Avelao eto ny izany tanako. aho a, tsy mihetsika eto aho. Aza atositosika ohatr'izany aho. Sarindra. Tsy Ianao ve adala atositosika e? anao ohatr'izany izany aho e. Aleo hitangoronan'olona any. Manomboka izao tsinontsinona anao intsony aho. Aa tsy manaiky an'izany aho. Aleo hitangoronan'ny olona eo. Za zany fitapitahanao fotsiny. Na andoliako eto ara tsy rarahako izany. Mitsangana teo ianao. Aa morikady aza ataonao an'izao ah. Tena fitahanao ah. Tsy maninona izy ramose fa afaka mandeha ianao fa ianao Tsy koa variana mihetsika be eto izany ah. mijery ah. Aleo Tsy maninona izy. hitangorona eo lainga izany ramose ah. Aleo mba miparitaka kely. Neraka izy andany nareo mandeha. Alao izy hijery e! Alao hitan'olona any fa hatramin'izay tsika niaraka hitan'olona dia rehefa misaraka ve tsy ho hitan'ny olona? Za zany tena lalaovinao fotsiny tsy manaiky Pousse! an'izany aho. Pousse! Reniny a! Henonao ve izany? Iza izany mitomany izany? Sary indry izany koa iza indray moa? Aa, andao aloha jerena any ka! Inona ary manjo an'izao zaza izao? Malaky ianao e! Fa misy inona ry Sarindra? Fa inona izao anaka a? Fa inona ity ranomaso avozona ity e? A? Maninona hoa ndry? Sady mitsakata eo. Ry dada a! Faofao aloha ny ranomason-dry dia ao miresaka. Andana akia aloha angalao rano izy a! Vetivety aloha fa tsena feno be ny fony fa nisy inona ary? Eto akaiky mitady eto aloha. Eto. Izay. Fa maninona ny zanako? Hum? Tsy manin tsy maninona ahy e. Ka tsy manin tsy maninona ve dia izao, jereo ny masonao efa bongo a! Tena hivadika ra io ranomasonao io farany raha izao no mitohy a! Jereo nefa efa mena be ny mason-dry. Fa misy inona? Tantarao Tsy an'i dada. maninona aho a! Ino rano? Ty aloha ny rano, sotroy. Tsy hisotro aho e. Sotroy aloha io rano io. Hum, dada. Sotroy kely fotsiny aloha. Zay. Ie, dia ahoana? Hum, ndana mihitsy aloha nareo mivoaka ka. Aleo za rery no eto. Aleo za hangina rery eto. Ndao ry se a. Roahanao ahoana ary zay? Ah, ndana ry dada. Tandremo ary sao dia manaonao foana eo an. Henjana tonga. O ry Clémence a. An? Sao dia mba, sao dia mba sanatria bevoka io zaza io e? An? Andry, raha tsinona ko. Ry iza no mahalala ko zavatra tsy fanao izao migogogo mitomany izao? Ka raha sanatria izany koa dia iza no nahabevoka azy? Ka alefa aloha ny fisainana ko. Ohatran'ny tsy mahita olona miaraka aminy mihitsy anie aho e. Ah! Ary sao dia mba sanatria. Tena enga anie mba ho diso ny eritreritro a! I Roger no alehan'ny saiko hoe sao dia sanatria bevoka an'i Roger? Aia koa izy ve dia sahy an'izany e? Iza mahalala ko izy efa mi-insiste lava iny ko! Sao dia mba sanatria mi-terrain tao ny zanakitsika? Andao aloha hiverina hiresaka aminy ka! Tsy mandry amin'izany mihitsy ny saiko. Sarindra! Sarindra vao aloha ity trano ity. Vay aloha kia a! Sarindra ô! Aza afenina anay kia izay manjo an-dry a! Izay nge ny ray aman-drenin-dry e! Eny hoa! Tantarao an'i dada sy neny ny zavatra manjo anao fa izay anie manome vahaolana foana e! Aza matahotra, aza menatra miteny fa tsy hanao n'inon'inona an-dry mihitsy izahay na inona na inona zavatra miseho any an! Lazao an'i dada. Ka ka ilay izy ne tsy fantatrareo e! Eny e, tsy fantatray ilay izy fa izay ne tsotra be amin-dry e! Izay indrindra no anontanianay azy ny tsy fahalalanay azy ko inona indray ary e! Tsy masiaka amin-dry dada sy neny fa lazao. Ka ilay izy ange ry dada tena simba ny fiainako e! An! Tsisy azonareo atao mihitsy. Io ary ilay mba neritreretiko. Tena somanimbany mihitsy ny zanako. Tena marina e! Lazao tsara aloha e! Simba ahoana an? Simba e! Voafitaka aho. Eny e! Tena tsory hoe iza no namitaka anao dia famitahana ohatry ny ahoana? Aza menatra fa tsisy afa-tsy tsika telo mianaka anie eto e! Le olona ange ry dada tsy fantatrareo mihitsy e! Olona iza moa izany dia inona ny zavatra nataony anao e? An, sao dia namela takaitra? Aa ka, tsisy n'inon'inona nataony fa nisarahany fotsiny aho. Nefa izay tena mbola niaraka tsara izao. Hay ve? Iza anefa izany olona izany e? Kiady? Kiady izay ny anarany. Manana izy azy ihany izy fa tsy haiko izay nahazo an'azy e. To dia nisarahany fotsiny aho. Andrikaiky o! Tena tsy zakako mihitsy. Kiady, ohatran'ny vaovao amin'ny sofiko anie izany kiady izany hoe iza mbola tsy fantatro ny fisian'izany olona izany e! Vao saika ho presenteko aminareo mihitsy ny programanay tamin'ny tamin'ny atoandro teo izany e! Fa fa nareo nga efa ela niaraka? Ie. Efa talohan'le i i Roger ni-demande fitiavana taminao ireny izany e? Aa ka. Taoriana kely? Humm. Vao teo amin'ny enim-bolana teo anie izany na latsaka kely aza e! Ie. Tsy maninona akia izany fa lehilahy be dia be eran'ny tanàna io a! Ka izy ne ry dada tena tiako e! Sady tsy hahita ohatran'iny intsony aho. Zao anaka, amin'izao situation-nao izao an, tsy te handatsa anao dada. Azon-dry e! Teo aloha ianao ohatraohatran'izay ny zavatra nisy teo amin'ny fiarahanao tamin'olona, dia izay no izay hoe tsy te handatsa anao aho fa miverina aminao izy izao. Fa tsy atao mani tsy maninona izany e, ataoko mbola tsisy fiarahana maloto taminareo na sanatria mivava hoe bevoka ny anao na ohatr'izany e. Aza afenina an! Tsisy ninoninona mihitsy hoa, tena fiarahana madio be mihitsy. Ka ka fitiavana tsy raikitra ve dia hampigogogo ohatran'izao na dia inona ary? Ka tiako anie izy hoa e! Eny e, izay ilay atao hoe tsy anjara e! Zavatra mpiseho amin'ny fiainana izany, manova ny ray fa be dia be hoa ny tovolahy mbola mety sahaza sy tena tia anao. Tsy eo amin'ny toeranao mihitsy nge ilay izy ry dada e! Sady za rendez-vous anay amin'ny firy? Afaka adiny roa an'iny izy vao tonga, za nihanahana fotsiny teo. Nampitondroiny anah teo ny Iny ity ny sarin'ilay Eny e. sipany. Ok La zay. sady lazainy fa fofombadiny hono. Ok zay fa. Tiany noho izaho koa hono ilay Fa izy. fa ny ny fahoriana manjo anao amin'izao a, dia nanjo an'ireny tovolahy niaraka taminao taloha ireny ihany. Fa tsy maninona izany fa manarina indray akia. Ndry ve ankizy tsara tarehy ohatr'izao dia sanatria dia sao dia hi-abandonne sahady? Ka tsy hitako intsony ry dada izay hanarenana azy a! Mandinika tsara aloha fa aza maimaika e! Tsy hoe izany koa olona hoe lafatra be ohatry ny ahoana koa no mihoatra noho izay mbola ho avy eo. Izao aloha Sarindra a! Henoy tsara dada. Makalo ndry saina eo fa aza mivoaboaka mihitsiny a! Fa hiresaka anay sy neny vetivety. Any a! Eny ary e! Raha misy zavatra ilain-dry dia teneno dia hoentina eo rehefa avy eo. Eny ary. Fa sotroy aloha io rano io. Eny e, efa misotro ne za e. Ndao aloha ry Clémence a. Hono hoa. Hevitrako ihany ity fa raha tsy mety dia disoy aho a. Mandeha ny saiko e. Hoe maninona raha eritreretina ihany izay fomba iarahan'i Roger aloha. Mamoy fo ilay zazakely marina e. Tena marina izany. Fa ny tsy fantatro fotsiny nefa hoe hanaiky ve izao Sarindra? Hitandre, ny fahitako an'i Sarindra hatramin'izay an, ohatran'ny hoe misy fitiavana an'i Roger ihany izy. Fa eo amin'ilay resaka antsika napetraka ao anatin'ny sainy hoe henatr'olona, tsy nitany ny faty ny vavam-bahoaka dia lasa ohatran'ny hoe vao mainka nanome poizina azy tsika dia ni-aggraver zavatra. Fa matoa izy an nipetraka nanampinampy an-dry zareo tany dia mety mba, tsy haiko mety manana fitiavana kely an'izy fa tsy fantatro e! Fa rehefa resentsika lahatra izy an, torointsika hevitra tsara izy dia mety hanaiky ihany e, surtout amin'izao izy mbola marary fo be izao. Eny ary e. Miramirana ery dada izany. Dada angaha ndry e! Mamirana eny dada dia mirana eny indray aloha. Ary hono hoa ndry manina ato an-trano ato tsy voaboaka mihitsy fa dia mijanona manao raharaha dia mijanona eo am-pandriana mijery télé dia eo. Hum? Ko ataoko izany mahafinaritra e! Eny e, izany aloha no tsara fa sao dia lanin'ny trano foana ato indray. Fa angaha moa izany ndry ity tsy miasa intsony e? Leo be ary dada a! Tsy te hifanerisera amin'ilay kiady intsony aho. Hay moa nareo sy le hoe kiady mpiara-miasa? Dia izany ve ki dia hanapahana asa na dia inona ary? Humm, ka izy mivezivezy eo am-piasana ao foana ko. DG anay anie izany e! Hay ve le olona tsy vanona le manadala mpiasa ireny e? Ireny mihitsy angamba. Ireny tokony tena fongorana mihitsy fa fanetry be pirenena. Ary aok'izay any amin'izay ka. Hono aho e, fa manambady sao dia manambady izany le kiady izany aloha dia manadala Tsy haiko intsony mihitsy e, za tsy te hiresaka anazy intsony ka. Aoka fa marina fa izay tokoa le izy, fa alajantsika ihany iny e. Fa nahatongavan'i Dada ato an, mitondra cadeau anao. Hum. Cadeau? Ty. Hay! Fa Dada ty aloha izany avy aiza e? Avy Io niantsena? ato amin'ilay cadeau aloha mifantoka e! Hum, vidianako ino sokafy e? Hum, inona ity? Casque? Ie. Tsara be. Sady amin'ilay vraie marque ity, JBL. Mba Tsara be atao ndry mihitsy. fihainonahonoana hira sy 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 anaovan-dry répétition rehefa mba mianatra nature iny e! Tena merci beaucoup dada fa tena tiako be ty. Sady misy vaovao resahan'i dadanao. Ndry moa zany ndry le tia mihira, tia mihaino hira dia misy concours-na fananan-kira any, zay aloha no resaka voalohany an! Sao dia mba ohatra ka mety amin-dry dia sao dia mba ndry mahazo ny voalohany e! Tsy amin'izany mihitsiny aho. Za nga moa dia mahay mihira e! Ets! Raha tsy hitako ireny feonao tonga any an-tokotany manakoako tena milantolanto ireny ko! Sady ngezangeza anie ny look e! Humm! Aleo aloha hijanona amin'izao ry dada! Zany Tsara be le cadeau a! Humm! Sady midoboka be mihitsy io! Misaotra betsaka! Fa ndry ve zao moa efa mba ho tsara e? Efa ça va Efa tsara ka! milamindamina ny saina? Humm! Hay! Zao an! Dada tsy mba manolo-bato mafana zany. Sady dada mijery sy mikatsaka izay mahasoa an'ny zanany foana. Azo ndry? Sady ndry zao sisa ny faravavy kelinay eto dia mampalelo anay raha mbola mijaly koa. Misaotra betsaka dada. Dia tsy niaraka tamin'olona intsony izany izao aloha? Humm! Leo be aho ka. Aleo aloha miandry ilay tena avy amin'Andriamanitra. Zay mihitsy no izy. Kay mba nampahendrena ihany ity zanako ity. Dia izao. Humm. Mihaino tsara ndry a. Mihaino tsara ka. Humm. Roger mbola tokan-tena any e. Dia miverina amin'ilay resaka antsika telo mianaka tamin'ny voalohany iny ahako. Marina fa hoe nandà izay tamin'izany fotoana izany an. Fa rehefa nandinika sy nieritreritra ny zavatra misy aho dia sao dia tokony hoe ho anjaranao ihany ny hiaraka aminy. Na dia ny amin'ireo zaza ireo, na amin'ny fiainanao manokana sy ny fiainako avinao, ny amin'i Roger manokana hoe matoa izy mbola tsy nanambady hatramin'izao an, sao dia mba miandry anao izy na hoe izay koa ny lahatra. Izany ve ny eritreritr'i Dada? Tsy hoe mamorse an, fa ilay sy mamanareo efa nifampiresaka tsara. Izy koa ary nitovy eritreritra tamiko hoe mety izany rainy a! Fa ny hevitra indray sisa no andrasana. Dia izao anefa an! Tena izay fanapahan-kevitrao no tiana henoina. Mba tsy hiverina intsony ireny zavatra nisy taloha ireny. Azonao? Hoe mba matotra amin'izay izany fiditra amin'ny tokantrano dia hoe tena hanaiky azy ve ianao an? Hiaraka aminy mandrakizay kosa anefa fa tsy hoe avelanao hiantenatenany eny izy fa mampalahelo raha hoe mbola efa maty ny vadiny nefa mbola omenao ratram-po koa izy an! Dia ho valiako izao ve izany izay? Andry ihany io ko! Fa ny mampatahotra fotsiny hoe mamaly zo ianao sao dia zavatra tsy voahevitra na ohatr'izany no teneninao dia manjary manahirana. Tsy maninona ry dada fa aleo ho valiako izao ilay izy ary a! Izaho koa moa efa nieritreritra kely an'izay fa nareo ity efa nanoso-kevitra ihany ko! Fa tsy maninona fa manaiky ary aho e! Na dia noho ny amin'izy telo mirahalahy kely ihany aza. Tena vokatry ny fon-dry ve izany e? Ie! Tena mandrakizay? Eny oa! Tena manan-janaka hendry aho ka. Faly ve dada ny valin-teniko? Tena faly aho. Tena satisfait dada fa tena manan-janaka efa lehibe sady misaina. Oay! Tena ohatran'ny hoe arakaraky ny niresahana azy aho dia tamy izy. Hitan-dry ve? Ie! Iny ilay tomobilan'i Roger fitondrany hatramin'izay e! Sady misy olona anie ao anatiny miaraka amin'ny Nana, ankizy kely. Dada ampandrosoy aloha fa ho aty amintsika Andraso aloha mihitsy ary a! e! Roger! Amboary tsara ny paozin-dry fa. Makà. Ody ô! Mandroso izany vinatolahiko izany a! Ohatra ny olona vahiny koa nareo. Ao, mandrosoa. Ie, tena handroso tokoa ka. Ary ny ankizy kely nga nijanona ao anaty tôbila sa? Navela ao aloha izy e. Hay, ao fa tsy maintsy ho hitan'i dadabe any rehefa avy eo e. Petrapetraha se aloha. Ie. Misaotra betsaka e. Ary ndry tsy miarahaba olona fa eo fotsiny dia. Manahoana Roger a! Salama tsara Sarindra a. Petrapetraha. Toko dia efa mipetraka e. Vaovao anareo aty. Nga dia misy inona aty fa Zarindra, karakarao ilay olona fa ndry koa dia mitanaka be ery mijery azy. Humm, za hipetraka eto akaikin'i Roger fa Zao moa elaela ry zay tsy Zarindra, nahita azy. tonga dia misisika ohatr'izao aloha e. Tena ela tokoa se tsy hitako. Tena. Ilay zanakay ato efa mimenomenona be ery hoe fa nankaiza ary Roger, nankaiza ary Roger. Raikitra ny asa e, satry handalo foana fa ny asa tsy mamela dia tsy maintsy miasa aloha. Zao aza aty efa faniniana fotsiny nandehanana naka aty. Inona zany no karakaranao an'se aloha tsy aleo rosoana zavatra kely? Aza misahirana e, aza misahirana fa aleoko zao e. Sao dia tsy mety e. Ah tsy maninona zany ka. Za nga moa vahiny intsony aty e. Ie, marina tokoa. Salama tsara ny ankizy kely ao? Salama tsara daholo ka. Ohatran'ny naheno hoe mikohaka i Brian sa Ah efa efa tsy sitrana? naninona intsony izy ka. Hay. Efa nanaovana nave dia efa mba tsy mikohaka intsony izy ao. Tsara be zany. Ohatran'ny miramirana be dada zany androany a. Aa zay mianaka vao miresaka anao mitsy io kay moa ianao tonga e. Ohatran'ny hoe mifanojo mitsy le fotsika telo mianaka vao mahalala anao anay mianaka dia tonga ianao. Anay le olona fady fisana e. Vao fisana anay dia to dia tamy a. Zay tokoa aloha. Ie. Ary ndry zany toa maninona toa ohatran'ny. Humm, mihaino ny resakareo aho ko. Fa zao ary izy mianaka, avadika kely aloha ny tafy. Misy zavatra kely mba tiako resahana anareo ray aman-dreny izay e. Fa mama ve aloha tsy eo e? I mama mbola lasa namonjy dokotera kely fa ohatran'ny niakatra ny tension-ny a. Zany a. Fa hiverina eo izy rehefa avy eo. E, dia efa eto moa izany ianao dia efa ianao no inoako fa. La, lazao re fa anay tsy sarotiny Azo mihitsy e. hanambarana ny retraretra e. Dia mba taterina ho any amin'ny mama any izy rehefa avy eo. Ah, resaka tsy mila anazy moa izany e. Sao dia afaka andrandrasina aina izy dia. Somary maimaika aho dada e. Hitanao ihany ny fotoana ko. Ko raha resaka goavagoavana zany tsy aleo ve miaraka miresaka eto foana e? K'efa ianao no lohan'ny fianakaviana dia mino aho fa voatapaka ao ilay izy e, sady any Marina aminao aloha ihany zay e. koa. Ka ento ary zato tenin'i se fa zay koa nefa dodona dia dodona heno azy e! Momba ny ho aviko e! Heno a! Tsy maninona fa tantarao fa n'inona fa tsy ny ho avin'i se ve no tokony katsahana zao e! Sady efa fotoana mihitsy zao fa sao dia elaela a! Ie misaotra betsaka ry dada. Ataon'ny fitery nono any mantsy no dia. Sady ianareo ray aman-dreniko foana na ahoana na ahoana dia izay mihitsy no nankanesako nankaty. Hangata-tsodrano ary izy mianakavy kely a! Hanambady aho mantsy. Hum? Atao ahoana moa fa izay ny fiainana e! Araka ireny efa nifampiresahantsika ireny. Dia. Ao anatin'ny fiara ao izy e! Tsy mi-presenter-ko eto moa izy fa hoe aleo manaraka hoe izy mankaty. Hay ve e! Dada, aza malahelo ianao e! Ianao anie ray aman-dreniko foana e! Tsy maintsy ampiraisin'ireo zaza telo ireo foana isika. Saholy no tsy eo fa ianareo ray aman-dreniko foana. Aleo aloha za ry dada hangata-dalana kely a! Andeha ve ndry? Eny ary moa izany ry se fa dia adidinay ray aman-dreny no mitso-drano ny zanaka a! Misaotra betsaka ry dada, dia aza malahelo ohatran'io moa e! Angaha moa malahelo fa le fifandaozantsika mianaka mihitsy no mafy hoe fa mba hatramin'izay teny ihany dia handao anay izany ianao manomboka eto. Ny lozika be raha somary alahelo ihany dada. Tsy mandao anareo izany aho fa rehefa manam-potoana aho dia mamangivangy eo ihany e! Fa zao ry zao Roger a! Eny ry dada. Mba zavatra tokana fotsiny no angatahako aminao an! Aza ampijaliana ireo zanakay ireo dia afaro tsara izay ho reniny. Raha ny amin'izay indray ry dada dia mahazo mandry ivon'ny vato ianao an! Vehivavy hendry sady matahotra an'Andriamanitra izay vehivavy izay. Azo antoka tsara ny zafikelinao any aminy. Dia ny invitation ho avy ihany fa mbola eo an-dalam-panomanana izay izao ry dada. Hay, eny e, tsara tso-drano an, dia maharena sady tokantrano. Fa ity mba hafatra farany dia farany angatahako aminao. Eny ry dada. Mba ho eto am-bavaka i Sarindra mba hahazo izay anjara tokantranony koa. Dia tsofy rano izy. Aza matahotra ianao fa ho ataoko izay. Ndeha za tsy izy ary. Fitia varavarana, nandrenesana an'i Tahiry, Eddy, Solofo, Hery, Sahondra, Eva.